Tapany fatelo sady farany eo amin'ny fandarana izay iresantsika be dia be mikasika ny sakalava ny mandidy ny fanjakan'ny sakalava no araintsika amin'ity ka ny professeur Rabezazafery Antoine izay efa nanazava hatrany amin'ny tapany voalohany sy ny faharoa no amarana ity tapany fatelo ity miarabanao tonga soa ato anatin'ny fandarana professeur. Niresakitsika tamin'ny heriny amin'ny kosmogonia sakalava. Nazavainao tamin'izany ny asarobidin'ireo singanjavatra marobe mandrafitra ny mahafanjakana ny fanjakana iray eo amin'ny foko sakalava. Fa niresaka ihany koa isika ny amin'ny fomba fandraisan'ilay mpanjaka iray ny antsoina hoe sakalava. Afaka mbola amafisinao bebe kokoa ve iny fandraisanao na ny fitenenany ampanjaka iray ny amin'ny sakalava iny professeur? Zao ra tompoko ankafaliana mandrakariva araka nylazaiko hatramin'izay ny onatsika mainakavy isan'ny alady ariva zao ny iarabako antsika irariko ny soa ny tsara ho antsika mainakavy anitaratsika ny fahalalantsika ny mombatsika tsirairay sy momba ny faritra misy atsika. Falohany resahako a dia amin'ny fo feno alahelo amin'ny ranomaso feno aty anatin'ny fo no ilazako a fa nisy tokoa ny olon-dratsy a ny kasa anafika ny doany ao Bezavo Mitsinjo. Marioko etona fa mahabony ao a ary ao no nasitrika ny razany mpanjaka Andriamandiso Arivo sy ny zanany Andriamboenarivo. Ka tsy misy sakalava na ny Atiboeny na ny Amenabe na ny Avaratra hatrany Mayotte maheno amin'ny foina mahazo andreo razanareo taolambalondreo razanareo ka tsy hotohina ny foiny. Narary tamin'ny zanako Merina ny nandorana ny rovan'ny manjakamiadana ary raha matadidy antsika i galieniany eny nanalandreo razanareo tany Ambohimanga nataony tao amin'ny Palais de la Reine. Inona moa fa tonga nindraraha iny dia mahay tao daholo ange ny razanareo e razan'ny mpanjaka reo. Ohatr'izay koa ny anay sakalava eto a marary zay na de hoe tsy mbola tsy mainy anay fa ny fanafiana fotsiny defa fikasan-dratsy zay. Zay ngambany anokafako ny anjara fitenenana dia amaly a le fanontaniana napetraka teo dia ny hoe ny sakalava omaly aona marina moa ny fipetraka an'izy io amin'ny fiarahamonina antsika teto Mahajanga. Mariko a fa ny anarana hoe sakalava dia fitambarany zavatra maro ny famafao tamin'ireo mponina efa nipetraka tety taloha. Verenako maimaika Antanandro tany Atsimo Antemailaky Sandrangoatsy tato Mitsinjo mbola misy Sandrangoatsy ohatra amin'izao manana dabo teto Majunga sy manodidina azy teto tavaravaratra tao Antamboilava misy vazimba taty dia nisy antaloatra tary amin'ny sisiny anomboka taria Be de Mahajamba Langany ka hatra taria Soalala. Fa rehefa babo izy ireo a voababo ny tafika nentina Andriamandiso Arivo dia ny nankato nanaiky azy sy ny fomba amampanao ny entiny avy any dia nyfankalazana fanomezam-boninahitra ny dady dia ireny no nantsoiny sy nantsoina hoe sakalava. Dia zay koa moa naveriko tamin'ny farany teo raha mba mametraka antsika anjara haja sy voninahitra amin'ireo taranaka mbola misy hatramin'izao taranaka n'Andriamandiso Arivo dia io mpanjaka ben'ny boeny hitantsika isaky ny fanompoambe io Andriamatoa mpanjaka Guy Hermisy dia mandray anjara atsika amin'ny lanonana fankalazana ny ireo razana ireo farafarasiny fotsiny hoe mitondra paria zay moa ny antsoin'ny sakalava hoe le vola entina na hoe hasina fanomezam-boninahitra na mitondra anao omby zay ny antsointsika hoe omby magnitsy na mitondra anao toka matsabaky ka manome adidy amin'izay ianao ka mametraka amin'ny toerany ireo razana mpanjaka reo sy ny mpanjaka mbola misy amin'izao raha mitantara misy teo aloha defa sakalava ianao zay. Fa ty kosa saritako ny saitsika rehefa ny amboho rehefa folaka ny ilagna Andriamandiso Arivo tsy nangataka izy ny ilevona any Menabe any akaiky ny babany any amin'ny andrinday fotsy any akaiky ny rahalahiny Andriamandiso Arivo fa nangataka izy a hilevona ao Bezavo ao ny kapitala napetrany voalohany rehefa niala tany Menabe izy a ka tonga taty Boeny. Tao tonga elo izy a vo nataka ty avaratra izy nanao kampagny militaira faharoa fahatelo dia niverina avy any izy a tora andevo be dia be dia nipetraka tao Bezavo tonga ay ao izy milevina ka sola
sola wamba aletsika tahaka ihany izany mba ho saka lava feno antsika rehefa tonga ny fotoana tsy mahita antsika ambonin'ny tany intsony dia milevona antsika amin'ity tany saka lava ity izay mahafeno antsika tanteraka hoe tsy ny fanajana ny hasin'ny tany ihany nataontsika fa nakatahaka ihany koa antsika e le mpanjaka antsika anajay antsika iny ko satria moa izy milevona ao amin'ny tanànany tao bezavo dia antsika koa milevina amin'ny tanànantsika resaka tsipoka ihany zany fampidinina antsika menakafy iresaka efa ndresaka an'le kapitaly ihany ianao teo ary izay no horesantsika be kokoa amin'ity tapany fahatelo ity misy ireo reny vohitra izay nitoeranympanjaka tamin'izany fotoana izany a izavy izy ireo professeur ary nanahoanavy ny fivoaran'ireo tanàna izay natao ho reny vohitry ny mpanjaka tamin'izany fotoana izany ny reny vohitra voalohany mpanjaka sakalava dia tao tongay tongay io a vohitra kely tsy lavitra ny renirano mahavavy mahavavy du sud le mandalo namake io amin'ny fivondronana amin'ny chefn'ny distrikt ny mitsintso zany ao io tongay io ao io bezavy io ao ny kapitaly ny sakalava voalohany reny vohitra nipetrahany mpanjaka andriamandiso arivo voalohany rehefa nanao campagne militaire izy tany avaratra any araka nylazaiko teo dia niverina taty izy nitondra andevo be deaibe avy any avaratra rehetrarehetra agny dia nipetraka atao tonga izy hatramin'izao ho antsika tia tantara amin'ny sakalavan'ny ambanja sakalavan'ny sambyrano mbola misy hira taony e jusqu'a hatrany nosy be jusqu'a hatrany mayoty de hira manao hoe nitony ny resako fa tsy ny feony a tongay manarivo miaraka mitehaka tongay manarivo tongay manarivo io a dia zavatra nieny ny sakalava tamin'izany tongay manarivo de mamaly ny mpiventy hoe manandevo tongay manarivo mahandevo tongay manarivo mahandevo tongay manarivo mahandevo zany hoe ny babo rehetra de nandevozina tao tongay reny vohitra voalohany zany tongay reny vohitra faharoa rehefa nandeha ny ady tamin'ireo antalohatra reo a ny amafy ny firoborobo ny ekônomia ny varotra ny fanaovana niaraka tamin'ireo antalaotsy varotra andevo tamin'ireo sambo avy any velany dia ny kapitaly niala avy eo tongay mipetraka tao marovoay manina ny ao marovoay satria amoro ny vavarano betsiboka io ny sambo haka andevo dia miditra hatraty marovoay misy miditra hatraty ambatiboeny aondrana eo ny andevo dia eo nomena ny vidiny dia entindro zareo moa izy a mivoaka ty amin'ny bay de bombetoka tao marovoay zany ny kapitaly faharoa dia ny kapitaly fahatelo a sy tamin'ny andro andriamandiso arivo tsony io fa fatatia oriana tamin'ny andro andriamamelogno arivo rahavahiny andriavahiny dia ny fanaraka tamin'ny talaotra hoe mba homeo zahay mpanjaka sombony kely aty antanety aty aty antanàna aty fa ny any antsoeribory moa efa rava tanteraka efa tsy ohatra ny teo aloha tsony ny arabarotra any ka raha mba homenao zahay sombony aty antanàna aty mba hahafahatsika manatevitevina kokoa ny varotra ifanaovantsika satria efa nisy fanatonana tamin'ny mpanjaka sakalava sy ireo antalohatra reo sy ny any velany zay zany nametrahana kapitaliny sakalava fantelo de teto mahajanga ty tanàna ty natsangana tamin'ny taona 5 7 7 reo kapitala telo reo tena kapitala nisy atramin'izay ka hatramin'izao mikasika ny foko sakalava aty boeny fivoaran'ilay kapitala raha mijery an'izany bezavo zany tsika nala angamba ny vitsy ny olona mahay an'le izy nalalana makany ara-tsisotsony ny fikisahany rehetrarehetra nanahoana ny fahitany professeur raha ara-tantara ny fivivoarany izay kapitala zay ny fivoaran'ny kapitala moa dia ny ainga amin'ny fomba fijery sy fomba fitondroana anankiroa samihafa nisy a teo amin'ny fanjakana merina rehefa tonga teto ny merina indrindra rehefa tonga ny vazaha tamin'ny 1895 fomba fijery samihafa fomba zavatra katsahana samihafa ny mamay any vazaha dia fitondrana mitondra cadastre mitondra cantonnement mitondra cercle militaire cercle mitsinjo cercle ny marovoay de ametrahany officier any mampandry tany fa tsy mifantoka amin'ny zava-misy amin'ny fitantanana sakalava tao
Ny amin'ny sakalava ndretsy ohatra izay fandamina ny fitoran'ny tany. Miainga avy amin'ny toerana misy ny doany. Misy ny doany sy misy ny mahabo. Ary verenako ny amin'ny kosmogonia, reny ihany ny amin'ny sakalava ny mamaritra ny tany. Mamaritra ny tany. Dia mitondra hoe faritany fa tsy ny faritany efa kalalantsika azy amin'izao a, fa ny mamaritra ny tany dia ny toerana misy ny doany sy ny zomba. Ka zavatra roa samby hafa io. Hanika efa nametraka ny fitondrana frantsay na administration territoriale filazana azy dia tsy mifandraika mihitsy io a, tsy mivady mihitsy a amin'ny administration territoriale tamin'ny fitondrana sakalava. Zay ny mety azo anazavana fa tsy tafidira tao amin'ny fomba ny heveran'ny frantsay ny tokony hanaovana azy na Bezavo na Marivoay na ny Mahajanga anaovantsika resaka manokana. Ny enga iandry zareo tany ampiandohana raha manaraka tsara ny tantara n'ity faritra ity tsika, ny kapitaly talohany e, kapitaly ny boeny amin'ny frantsay io a, amin'ny administration française io a, tsy Mahajanga fa ny kapitaly voalohany, kapitaly de la Betsiboka ny lazainy azy tao Marivoay. Tao ny kapitaly boeny taloha. Ary raha mandehantsika tany avaravaratra tany a, kapitaly ny faritra amin'ny teo nisy Antambohilava teo aloha dia tao Analalava. Analalava chef lieu de province ihany koa taloha, province ny Bemisra, Sakalava Bemisra. Fantatrantsika fa mpanjaka Soazara taloha amin'ny Soazava ny babany Andriamamagna, taranaka Andriamandoa Mandiso Arivo io a, lignage direct. Nosy be a Analalava Andriamamagna, Andriamamagna Soazara, dia Soazara moa fa ny amboa voatsela. Dia ohatran'izay zany ny angany frantsay. Fa tsy naharitrely io rehefa hitan'ny frantsay fa eto Mahajanga ny tena misy ny seabarotra sy fanakalozana rehetra, dia tsy kapitaly de la Betsiboka intsony nanaovany an'i Marivoay fa dia napetraka eto Mahajanga. Ny eto Mahajanga moa dia nivoatra lavitra noho ny tany Tongay, noho ny tany be Tongay Bezavo, noho ny tany Marivoay, noho ny antony tsotra teto nipetraka ny administration territoriale frantsay. Tena namboatra tokoa ny vazaha rehefa tonga teto a, misy sary ho hitantsika rehefa avy eo fanamboarana nataon'ny frantsay teto nanomboka tamin'ny taona 1895 natongavany, nanamboarana an'io résidence io, io sarin'ny baobab io, nanamboarana an'io tribunal io, nanamboarana an'io bazar be io, nanamboarana an'iny quai orange iny, nananganana an'io quai fondranantsika entana io, sy nanatsarana ny ambainday ny Mahajanga ny Mahajanga dia ny frantsay ny nanao azy. Nanomboka tamin'ny fahatongavany 1895 namboarana io Charles Larenel io, nanamboarana an'io hôpitaly Androva io, dia teto nanamboarany frantsay voalohany indrindra ny infrastructure hitondrana ny Madagasikara. Rehefa tonga tany Merina moa zareo fa nisy ihany tany zavatra maro fa raha teto Madagasikara teto nanomboany frantsay azy. Lasa moa ny fitondrana frantsay a niditra amin'ny Première République dia ny anitatra tanànany Mahajanga. Miara-mahalala tsika fa izy hitantsika io bord io namboarina tamin'ny andron'ny vazaha daholo io izy natsaraina io, io quai Schneider io saika natao port be voalohany teto Mahajanga, ary tamin'izany Mahajanga ny port premier port de Madagasikara fa tsy tany Tamatavy a, ary io quai Schneider nataontsika hoe Vatolava io teo ny eritreretana anaovana débarquement ny fandrana fa fiantsona ny sambongeza ary fiantsonan'ireo conteneur avy any velandreo. Da teoriana moa tsy de ohatran'izay ny fandehany fa anaovantsika resaka manokana koa iny dia ny atsara Mahajanga lotissement izy hitantsika rehetritraka ny quartier lo parcelle vazaha daholo nanao andreo ny quartier farany kely parcelle zao dia manga sy ambovolanina 10x10 fa ankoatran'izay a dia 10x15 ny quartier rehetra. Zay ny alany vazaha teto, zay ny alany Première République tamin'ny andron'ny tompoko lahatsiranana. Niditra moa Deuxième République, niditra ny Troisième République dia miara-mahita amiko anareo fa tsy nisy tsony plan d'urbanisme anajaina teto. Ny faritra napetraka ametrahana usine manomboka eo amin'ny Mazava io ndrangeny tsisy olona mipetraka tany, zone industrielle any manomboka teo Manjarisoa teo fafaran'ny tanàna fasana Manjarisoa io taloha teo mipetrahan'ny fitimo. Dia ankoatran'izay a centre administratif taty Majunga be taty dia ny résidence commerciale sy quartier commercial anao Majunga be, dia ny résidence-n'olona Mabibo Morafeno manga tsara mandroso. Zay ny Mahajanga taloha. Raha vao miala tsika eo amin'ny Pont Blanc mandeha
ambondrona iny efa farantanana eo ohatra an'izay koa izy mbola tsy misy pont fitima ny botro tamin'izany miditra avery amin'ny pont fitima io eo amin'ny pont mady eo tsara rano ambany eo eo ny botro ny manao réparation manao calfeutrage sy ny rehetrarehetra ohatra an'izay koa amin'ny hôtel de ville io ambany amin'nymisy amin'ny préfecture zao io teo fanaovana calfeutrage ny botro zay ny mahajanga nisy fa niala ny vazaha niditra ny deuxième république kanjo moa miara-mahita antsika fa ny toerana tsy azo ipetrahana fady tsy azo ipetrahana dia ny vallon de Metzinger lasa nipetrahana izy taty oriana dia lasa be diaibe ny mpiavy tonga taty satria nisy industrie be taty Madagasikara taty mahajanga azafady indrindra dia ny toerana misy ny dady moa rehefa naverina izy avy any Merina ny arahantsika malala iny tamin'ny fandarana farany ozy izy ny tandapa tamin'izany tsy maintsy diovagna izy ity fa avy lavitra fa nyesoesy tamin'olona tsy mitovy karazagna amintsika dia napetraka atao ampisikina zay mahatonga hoe agnaran'ny karite mpisikina satria tao le dady ireo ny diovina nampisikinina andre mandeha dia nentina napetraka taty androva tamin'ny toerana nipetrahany nanompony merinareo azy hatramin'ny natongavan-dramanetaka ka amin'ny nandehanany Ramasimbazaha nitondra azy nandehany Marovoay dia niverina ny Merina nandehany Merina fa tsy niverina ny Merina nandehany Merina dia napetraka tao fa tsy naharitra ely izy tao fa ozy izy ny vazaha reo ato a efa hanaovana hôpitaly miaramila ka andao hitady toerana hafa tsika ny toerana faharoa zany a raha mahita antsika eo amin'ny fanamboarana sambo eo Marolaka eo magazin kaima total misy madiro zay ao mbola hoe madiro kely zay teo no napetraka reo dady reo tsy naharitra ela akory zareo teo fa ho avy miroborobo mifambolem-bary ta Marovoay ary port mihitsy teo a fandrotsahana fagnatosoagna vary dia nikisaka reo nankeo amin'ny fitima fa telo zay a dia tao amin'ny fitima ho navy koa ny frantsay mteo na anaovana usine eto fa ndao hitady toeraka hafa atsika dia nakisaka ry amin'ny toerana fandorana baniany tsy mety amintsika sakalava eo amin'nyrazagna mpanjaka reto misy faty dorana io dia niala avy amin'ny toerana fandorana baniany ireo tonga amin'ny toerana misy antsika zao ao amin'ny Doany Miarinarivo ao io tsara rano ambony tamin'ny 1936 ohatraohatran'izay zany tantaranyity mahajanga ty dia misy ny tsara misy ny ratsy misy ny tokony hatsaraina anjarantsika angamba ny arakaraka ny lala resaka ifanaovantsika eto ny mahita ny tokony natao ny efa natao ny tsy vita ary indrindraindrindra ny ezaka tokony ataontsika mianakavy amin'ity tanànantsika ty zay averiko indray mandeha tia ny kapitaly sakalava farany ary iverako azy angambany dia tia ny kapitaly sakalava tsy miova ntsony satria efa eto amintsika eto nitehirizagna andreo dady ireo ao amin'ny Doany ao Doany Miarinarivo ao tsara rano ambony io resaka tsara rano ambony ianao tonga dia tonga tsaina avy atrany izy efa tahay manakasina ny frantsay ny finoany tsy afaka miala tamin'ny fanjanahantany ny ampanjaka tamin'izany fotoana zany nisy tanteraka ve ny fanajany frantsay zay mpanjanaka tamin'izany fotoana zany an'izy efa tahay manakasina nisy dia nisy tokoa ary matoa ny resaka deuxième république sy ny taty oriana ny amin'ny fahitako azy a nametraka ambony dia ambony ny asiny ty tanàna ty ny frantsay nanao koa ny Merina satria ny tompoindreo nge reo dady ireo tao androva nanao koa ny Merina nanao koa ny frantsay ary ny any ny aingandry zareo zay mitahiry anyreto dady reto a dia any amin'ny fanjakana ka naseho ny frantsay io a tamin'ny zavatra rehetra zay natsanga ny teto mahajanga tsara ho fantatra antsika zanako mahajanga zany zavatra telo ona telo no resahako voalohany indrindra rehefa namboatra zareo io hôtel de ville io 1953 1956 fa ela be zany a fa misy 50 taona raha vazaha teto a jerevinareo tsara fipetraka ny hôtel de ville lamosiko andrefa masoko antignana hoe tsika sakalava jereo fa miantsinanana ny lohan'ny hôtel de ville io miara-mahita an'izany atsika raha jerevanareo ny poteau ny hôtel de ville io nisan'ny poteau eo a hitanareo amin'ny sary io efatra miara-manisa atsika ireo izy efa da manankasina frantsay manao an'io a rehefa nametraka reo ny emblème ny sary famantarana manokana tanànany mahajanga e rahantsika mahafantatra moa ny hoe ho velona fa tsy ho levona zay ny mahajanga zany ny arivo lahy tsy matindray andro zay ny any Antananarivo zany
Rajirivatsika io sary io dia hitatsika fa misy sary fototra trano efatra ihany koa ao misy varavarana efatra. Io ane andria misary efa da manankasina ne io e mba fantarotsika mahajanga zany ary le fiteny hoe ho velona fa tsy ho levona io ange le zavatra ataotsika isan-taona n'antsoantsika hoe fanompoambe. Tsy ho levona tanteraka ny tantarany mpanjaka, ny hasiny mpanjaka, ny singam-batany mpanjaka fa avozona isan-taona io hasina io ary izay fanavozana hasina isan-taona zay mitondra fankatoavana ho antsika mponina rehetra zay voafeny io mpanjaka io ka mitolona hoe manaja azy, manaja ny fomba ny tany, manaja ny asina zay natsokony hoe reo ny mponina sakalava androany. Ny ampile fanampiny kely teo tadidintsika raha na akatahaka ny nataony andriamanitra mandeha soariva antsika efatra. Io efatra io a amintsika sakalava zavatra sarobidy io rehefa miditra antsika amin'ny mpanjaka be ampandrosoany atsika eo amin'ny zorony avaratra antignana zorotragno asara io asara be na alahamady ary amin'ny zorony atsimo antsinanana zorony asorontany eo andrefagna atsimo andrefana ao natao hoe zoro adimizana tety bitagna aby reo a hain-tsakalava reo a de le avaratra andrefagna ao adijady tsy mandehandeha foana ireo efatra reo mbola efatra eo a alahamady asorontany adimizana adijady ho antsika ilazako zao zavatra zao rehefa lany aho président ny université ny mahajanga tamin'ny taona sivy sy roa arivo ka natao ny fametrahana foa manetriketrika tao amin'ny ambondrona dia namboly ahako hazo manankasina io amintsika sakalava namboly aho mandresy zanaka mandresy nalaiko avy amin'ny toerana misy mandresy efa maniry dia nandeha nambolena tao amin'io ambondrona io manoloana ny amfiteatra zay mahalala an'izay ambondrona dia mahafantatra tsara hoe ty le amfiteatra be nambolen'ny professeur Rabesa mandresy fa ty ny zavatra tsy fantatra ny maro androany amin'ny teny azy efa da zahay ny nambolan'io mandresy io 24 avril 2010 ny tenako miaraka amin'ny mpanjaka be ny boeny efa io mpanjaka be androany io ny teo tamin'izay gery misy misary any a mbola aseoko atsika amin'ny manaraka mpanjakabe ny boeny a miaraka amin'ny tompony mpianatra ny mpianatra avy eto boeny tompony andraikitra zanaka ny mahajanga zanaka ny ambato boeny sy marovoy dia ny tenako zany nalaiko nambolana izy io fahatelo a professeur tendrazana velo zanaka ny sofia ary misy ila sakalava koa avy atiagnalalava telo zany zay zanaka ny boeny zanaka ny sofia miampy sakalava dia ny fahaefatra niaraka taminay ministra ny enseignement supérieur rimatoa tonga velo atanazy ireo le efa da nambolan'io mandresy io naniry tsara io mandresy io efa azo ny alokalofana izy fa noho nyetraketraka ny maro tsy ampy koa angamba le fanazavana ohatran'izao nataoko zao fa nandresany a maro azy dia hoe ambanin'io mandresy io ao misy bengo ny nalevinao misy fanafody be o ny malevinao ny asin'ny tany ihany najaiko ary fomba mampanao zany amin'ny sakalava toerana misy olona mitondra toerana misy olona jaigna dia nambolegny kakazo masina tsy ety mahajanga ihany ny anomerina ihany koa raha tsy teny fotsiny aho tsy ataoko moa ny feony fa nitoniny fotsiny isanamontana roa na viavy azo masina daholo namontana na viavy mitovy amin'ny mandresy ireo anomerina io ary raha mandeha nareo tanàna misy andrina anomerina dia fantarinareo fa tsy maintsy misy amontanao a na misy aviavy ao zay ihany angeny nataondra besa zay efatra amin'ny rahalahy nanajany mahamasina nisa efatra zay ny nambolenay mandresy tao amin'ny université ny mahajanga io mba ho velona fa tsy ho levona mitovy amin'ny nataony frantsay tamin'ny 1956 rehefa nametraka ny hôtel de ville dia natiany fototra efatra
nano ny emblem de la ville ho fototra efatra dia namboly ako miaraka mpanjaka be efatra izay namboly azy ao anatin'izay fipetraka n'io mandresy io ary za mihitsy ary nametraka anarana amin'io amfiteatra be io hoe nantsiko hoe amfiteatra ambody mandresy fa noho nietraketraka ny tsy mahalala tarangama lefa nazavako dia nipirina tamin'ilay anarana hoe amfiteatra ambody mandresy dia nitapahana ilay mandresy a dia iny moa azontsika anaovana resaka manokana koa manaraka fa amintsika sakalava amintsika malagasy mbola tsy nahita zanaka merina tonga atao amin'ny tanàna misy andriana anankiray ka ny kapany amontana sy ny kapany aviavy mbola tsy nahita ako tsy manao an'izany merina fa hito amin'ny tanyny sakalava kosa misy sahana anao an'izany angamba tsy zanaka sakalava angamba tsy zanaka tsy mety fa raha ohatra ka totra ny zanaka sakalava tsy mety mampanahirana be zany amin'ny kosmogonia antsika mianakavy ravesika iresaka niny ravesa zaverantany iny fa iverenao kely raha sitrakao professeur amin'ny mahampampianatra pikariko anao no iresako eto rehefa mandinika an'ireo reny vohitra rehetrarehetra izay nipetrahany mpanjaka sakalava dia averiko foana ohatra ny simba ny aratiny mieritreritra ve ny professeur rabesa amin'ny mahampampianatra pikarika azy hoe atsoatsy raha tsy mitandrina ny mponyny majanga dia ho aolo tonga dia tsoriko ley zay lasa tanàna maty tahaka an'ireo tanàna rehetrarehetra zay nisy ny mpanitoerana ny mpanjaka tamin'izay fotoana zao fa saingy lasa maty ho azy tsy fidiny raha mijery tsika tsy olana fa raha mijery amin'ny marovoay tsika mampitahany marovoay taloha sy marovoaitra amin'izao a dia na di eo ary ny arenany marovoay dia mitotongana foana ny endriky ny tanàna amin'ny marovoay toy ny sanatriandresaka tanàna maty manahy dia manahy a satria raha araka nyresahako teo a ny atsara ny mahajanga ny akanto ny mahajanga tamin'ny andro ny antalaohatra tamin'ny andro ny mpanjaka ravahiny a tamin'ny andro ny vazaha tamin'ny andro ny première république fa nanomboka tamin'ny deuxième république ny ankaty tohatra ny tantely hafadrakotra angamba no ilazako tanàna ny mahajanga fa dia samy manao zay saimpantany daholy ny rehetra ka adino adino tanteraka na odi tsy fantatra ny tantarany ity tanàna ity ary ny zavatra mampiavaka azy amin'ny tanàna rehetra eto Madagasikara eran'ny Madagasikara eto an-tapy tanànany mahajangany ny misy ireo dady ireo tehirizina tsy mahitan'izany antsika amin'ny vorompartany vorompartany rehetra eto Madagasikara ny zavatra tsara angambany ataotsika raha mitonona atsika zanaky ny mahajanga mitonona atsika ho sakalava dia manaova re zavatra e mametraha manorena zavatra tsy mateza tsy maritra fa mitoetra ho an'ity tanàna ty ary tsy horavana araka ny lazaina hoe ho velona mandrakizay fa tsy holevina ozanao moa rabesa zaferantoany rehefa no dia no nietraketraka ny politika moa fantatrantsika fa tsy teto any andritra ny fitotaona malalan'izany daholo ny rehetra 2002-2009 zavatra misy zany ara-tantara ary anisan'ny tantarako zany tsy teto atsy eto mahajanga mihitsy ahy tamin'ireo fitotaonareo fa mpitondra teto tamin'izany tsy mankasitraka mihitsy a ny ankolafin'olona maro zay zay nytao anatiny raha fa tonga eto tamin'ny 2009 latsaka ho fidiana ho président université dia atrany ivelany nandritra ny fitotaona zao ny nofinofoko matetika mampianatra atao Lyon mampianatra atao Montpellier nampianatra tany Comoro nampianatra kely tany La Réunion tany Allemagne nandritran'ireo fitotaonareo ny asa elabe za atao La Réunion tamin'ny office national forestier raha zaho a tonga any Madagasikara dia mametraka zavatra amin'ny sehatra manavanana mba ho velona fa tsy ho levona rehefa lany a président université de io ny raiky tapisaka taty amiko io ny nahafahako ny engako nametraka an'ireo filiera rehetra hitantsika ao amin'ny université ireo telo ny filieran'izy tao rehefa tonga aho nampitomboko 20 misy ny mpianatra teto farafahamarony 500 nampitomboko 6 7 8 nampitomboko indroa eny isan'ny mpampianatra nisan'ny PAT nampitomboko 4
zavatra misy zany tantaran'ny mahajanga zany erantsika mahita zany fa tsy mitovy angambany a tsy mitovy velively a ny zavatra ny engako ametraka zavatra tsy mateza sy maritra ho aho fa zavatra mitoetra tsy holevina eto mahajanga tsy ohatran'izay ny fahitany sasany azy io molazaina moa ny rirendasa tsarona ravokazo nanitsana sisana ampaniriana ranoraraka iny tsy azo rofina tsisy resaka alahelo tsisy resaka ankakay tenako mpino silamo famelan-keloko aminay a silamo dia anisan'ny zavatra nydidiny mpaminany fa misy hevitra tsy mitovy amin'ny havanareo a dia mahaiza mamela heloko satria ny tantarany nandalo to amin'ny oniversitén'ny mahajanga moa actualité be teto mahajanga tamin'ny fotoana lasa zay 2014 vérité et réconciliation zay nahafahan'ny afrika du sud ny ainga amin'ny faripiainana fomba fiarahamonina vaovao raha ny amiko a réconciliation fa vita fa ny vérité tsara ihany fantatra antsika rehetra mba tsy fanomezantsiny fa izy moa nitondra tamin'ny fotoana nanapotehana oniversitén'ny mahajanga zay erako indray mandeha ny zavatra nieritreretiko dia hitondrany fahalalako ny expérience hitako fahaiza manao nananako avy any verany taona maro ary eran-tany ametraka zavatra mitoetra ao mahajanga nametraka tokoa ahko teto mahajanga kanefany tompony andraikitra tao amin'ny fitondram-panjakana tamin'izany nisy ministra coach tamin'ny fotoanany ny chef de région nitondra teto tamin'izany ary misy koa zanaka ny mahajanga daholo reo misy koa zanaka mahajanga anankiray mpandolotsaina manokana hony tsisy na iray aza tamin'ireo nitsangana ka niteny hoe aoka kosa tsy ho simbana ny zavatra ny ataony hafa ka nampiavaka ny tanànany mahajanga lazaiko indray mandeha na iray aza tamin'ireo tsy nisy nitsangana ny ministra coach sady ministra nijono lehibe ny faritra ary ny conseiller spécial nefa zareo dia mitonona fa zahay zanaky ny mahajanga zahay sakalava zahay tompony tany aza mifamitaka ary aza mamitaka ny hafa tsy nataonareo ny fiarovana ny zavatra nampiavaka tanànany mahajanga ary ezaka manokana nataony zanaky ny mahajanga zay ny vérité fa ny réconciliation amiko efa vita tsisy kankay tsisy alahelo zany ny tantara ihany ange ny hahafahantsika manatsara ny ataontsika rahapitso zay ny tantara misy a tsara ho fantaratsika ka raha misy milaza fa hanao zavatra vaovao eto andorona zavatra vaovao fa nisy nanao an'izany tokony atao nisian'izany maromaro ary raha mbola misy mampanantena zavatra maro mba jereo any koa ny nataony nandritra ny fiainany fa tsika tsy hifamitaka na hamitatena zay ny momba aniny oniversitén'ny mahajanga io a tamin'ny fotoanandro ny zany nitondra tao a oniversité voalohany tamin'ny faritra océan indiane tsy zany miteny azy a AUF miteny azy a commission de l'océan indien miteny azy a noho ny ezaka nataoko tsy za samyrery mpiara-miasa amiko roa ny singaniko amin'izany professeur erlisy a sy docteur louise nany reo tena manana traikefa sy manana fahalalana ambony dia ambony raha ny fitantanana olona sy amin'ny faripahaizana teknika dia nanampy ahy koa le chef d'établissement zay za ihany nanendrindreo dia nino koa anareo nanaraka ahy koa anareo mponina ny mahajanga satria rehefa miteny aho hoe asiako école de droit eto asiako polytechnique eto asiako reo sekoly be dia be hitanareo nanaiky anareo nankatoa anareo ninonareo ahko isaorako anareo zany dia izy hitatsika oniversitén'ny mahajanga ny roborobo tsy araka ny arylazaiko teo tsisy ohatra azy teto amin'ny océan indiana kanjo miara-miaiky koa tsika fandroany a oniversitén'ny mahajanga dia gistra eran'ny madagasikara alohan'ny gistra ny gistra indrindra dia tsiranana alohan'ny gistra dia mahajanga tantara eo a réconciliation afa vita vérité izy resako zany tsy malelo amin'izany atsika miezaka atsika ary mbola manao rabesa fantatra rehetra zany mbola mampianatra mbola manome torohevitra ary vonina hitondra zay mbola tratrako ametraka zavatra mitoetra eto mahajanga satria ti tanànany mpanjaka hatramin'izay natongavana andriamandiso rezy teto zay ajaiko metrako toerana misy azy
utatika rehetra ary miezaka tsika hitazona an'izay tsika androany ka izay mitsatsembatsemba na hanimba an'io ohatra ny hetraketraka ny maro tamin'ny 2014 ary io sy ireo mambara ny tao amin'ny fitondranareo ihany a asiako teny kely koa tsika avy eo amin'ny faritra sofia fotoana tenenako zao de ny hoe aoka re ianareo zay mitonona hosojabe avy amin'ny faritra sofia eo a mba hitsinjo ary hiaro tanteraka ny zavatra vita amin'ny faritra misy atsika ty rehefa mitonona anareo fa samy sakalavy eto atsika de fanaja atsika amin'ny fomba mampanao eto azapotehina tsony re ny zavatra nataony hafa tadidiko misy ray amandrina anakiray nyteny tamiko hoe mitaao izy fa lasa korazina zao ny angatahany aminao mpiser rabesa miaiky anao a ny anao manjery a fa diso anao de amin'izay reo mpianatra reo tsy manao grevy tsony miaika diso ahoana ah zay moko ny andrasanay de efa zay mihitsy nitsangana amin'ny resaka aminao de zao nataoko taminy ono ary aman-dreny ndao tsika hiaraka ho any amin'ny RTN mbola tsisy RTN tamin'izany fa mbola televisionna raha vavy hafa ny teo fa ataoko zany mba fimoezan'ny directeur général kely miaraka amiko zao any ataoko rehefa tonga any atsika miala tsiny a amintsika vahoaka ny majanga nareo mpianatro ray aman-dreny rehetra fa diso ahako diso a aminy nataoko nitondroako aniversité ny eritreritra fa ampiakatra ambony de ambony fahaiza manao ny zanaky ny majanga tompony majanga ary tokony irehare amin'izany atsika kanefany diso afa ao rehefa tsy ataoko tsony iny a fa leo iverina amin'loko oa aza tazany professeur fatatareo zany le faritra ny poiran'le resaka aza tazany ka tsy mety hoa za mpanabe za tompona andraikitra za mahalala ny zavatra every koa fa tokony ataotsika amin'ity tanàna ity de tsy misy mo zany resaka zany kaizako moa mompampianatra ndeha fona mpianatra zany tsy zavatra tsy fanao zany za mba fa mihevitra ny tenako folondehibe ihany a ka na de reo amray mandrehny sojabe reo misy any tsy lavitra antaonandry zareo e fa zavatra tsara fantaritsika zany androany zay ny vérité réconciliation fa vita nisy tonga taty an-dranoko nylaza tamiko hoe diso zay tamin'azy igny professeur fa tegna azafady zay ny fitany mpianatra reo tsy maninona zany mpianatra fa tonga taty zavatra mihy zany ara-tantara fa kosa zanaky ny mahajanga le nylazaiko tao amin'ny fitondranareo mbola tsy nisy na de ray ara tonga taty an-tranoko niteny hoe azafady fa diso zay tonton iny a araka nylazaiko réconciliation fa vita fa ny vérité zay ny vérité ho antsika mianakavy eto mahajanga rehefa miainanao professeur de misy zavatra anakiray mandala anaty saiko ialako tsindra diso le izy so dia reritreretin'ny professeur rabes hoe fananany ny oniversité ny mahajanga so dia heveriny sakalava amin'izao fotoana zao fa fananany anazy tokana majenga diso tanteraka araka nylazaiko teo na tongavako tetany hoe tamin'ny 2009 hoe vonareo mahafantatantarany fianakaviana koa raha lahako maty docteur arlem de nylaza ny fianakaviana koa hoe tongavanao andevinazy zay na tongavako teto tamin'ny 2009 tsy fantatranareo zany za olona miteny an'izay lesanao zany mpanolotra rehefa tonga teto a reo namako amin'ny faculté des sciences niteny hoe hoisy élection professeur amin'ny décembre ka manaiky ave anao ilatsaka za ho a miasan'ny comoro za miasan'ny la réunion za fa afaka modeto ihany efa tsy etsoy ny président ravalomanana fa mety mampanahirana azy zany fa mba misy fienako hany maneke fotsiny ianao hoe hilatsaka de zay ny mampalany anao zay re ny latsahako zay nalany a fa le fikasako rehefa mody eto madagasikara anao zavatra efa nisy nanomboka tamin'ny 2002 raha vao niala tao allemagne a fambasadeur raha tany tamin'izay tonga teto a chantier babango ny université io na ny engin alefako tao na nadio fotsiny ara engin mal de cara fa tsy otsony moa izy mirahalafa efa maty daholy a andro roa nanalabozaka tao de ozy izy ah hoe ametrahako zavatra mitoetra eto tsy ho anah io tsy ho anjanako nareo malala antantanako za tsisy zanaka mianatrao intsony ange ary tsisy zanaka ampianarinao intsony tsy ho aniavako io zaho nytaonako fantatrareo niavako ny tena akaiky ah efa lehibe daholo koa fa ho an'ny mahajanga ane io e ho anjaraka ny mahajanga io nametraka an'io ahako ampiakatra ambony dembony ny fahaiza manao ny mahajanga ny fahaiza manao ny zanaky ny mahajanga ametraka zavatra mitoetra retrete azao
nentiko ve le université nentiko namba amadiro karambilo ve tanana misy ao patboeny sa nentiko ambolomoty petraketo majangy io mizanakanao zanakavanao mianatra ao tsy misy afaka miteny fafananako io ny antony raha vao niala tao a nasorona ny fomba mahamenatra mahamenatra dia mahamenatra zao ny teniny premier ministre tamin'izany rehefa niona izy tamin'ny conseiller culturel ny ambassade de France ozy izy conseiller culturel tamin'ny ambassade tamin'ny Roger premier ministre hoe olo ohatra ny rabesa any aminay France any monsieur le premier ministre tsy ohatran'io ny fomba anaovanay azy eto dia tsidiko fa frantsai nanome décoration ako a grand officier de l'ordre national du mérite français, officier de la légion d'honneur français, mais en français ayo a ni malagasy mbola sanome décoration na iray aza atramin'izao de ozy izy le français io firiko madia tamin'ny premier ministre ny loatra ny professeur Rabesa sotra ny anaovany azy raha tany amin'ny tany izy ozy izy hitanao ozy izy amin'ny tantarany filazantsara azafady ao antsika kristiana mety toyna amin'izany tsy nanao zavatra mamoafady any i jésus e jesosy jesoa fa hitadiavana nyfandriam-pahalemana dia leon ponce pilate izy no nivonoina mba hitanareo amin'izany atraiza fomba fisaina nisy tamin'iny fitondrana manoloana ny problème n'université ny majanga fantany zany fa tsisy heloko anataoko fantany fa ny vidiny ary ny vatsiana ireo mpianatra namoafady mahafantatra an'izany antsika fa ministre anjono ane ka nandefa trondro deux tonne natao amin'ny université ny majanga tsy hoan'ny mpampianatra tsy hoan'ny PAT fa hoan'ny mpianatra ny komy tsara antsika mahafantatra an'izany misy namatsy vary misy namatsy savony chef de région namatsy savony namatsy charbon tsy mampino ane zany nanatitra omby sy ny hafa mampametra-panontaniana hoe ohatr'izay marina fotoanany réconciliation afa vita fa fotoanany vérité zao aiza amindreo ny ilazana fafananako io rehefa niara teo ako fa minon'olona telo ny sesy tao amin'ny université io mbola tsy nisy an'izany eto Madagasikara fa minon'olona intelo ny sesy nataondreo mpianatra reo ny lobava tamin'izay ny teny hoe tsara angamba no antsika mahafantatra inona marina ny resaka nataon'ny ministra ministre coach io ministre n'enseignement supérieur io chef de région sy ny conseiller spécial ny président de république tamin'ireo mpianatra ireo ka hahafahandry zareo manao zavatra famonoan'olona tsy misy toyny tsy misy arakaraka voapetraka koa io a tantara université ny majanga ivirianako rehefa nontaniana tsy fananako io arova kosa ohatrany ataoko miaro ny jardin public eto majanga ohatrany ataoko miaro village touristique anao vox sport io intelo isan-kerinandro io ato ohatrany ataoko miaro ny zavatra heveriko fa mitondra ny mahamahajanga ny mahajanga na io baobabo io zany a na io doany io zany a ao anatin'izany université io ka raha misy hanapotika an'io handravan'io arovako ohatrany ataoko miaro village touristique satria efa rakitra mipetraka io an'ny tanàna aty na dia ny simbainy ara fa tsy simbatandetraka ho velona ho a fa tsy holevina sanatria lasina jery no afy tsika professeur inona ny sosikevitra na lesona omeny professeur Rabesa Zaferantoana ho an'ireo zanaka sakalava rehetrarehetra eto amin'ny tanàna ny majanga amin'izao zaho manana fanantenana mahita zanaka sakalava misy zanaka sakalava tena te hianatra tena mazoto mianatra tena te hiezaka hiakatra amin'ny sehatra zay farany ambony amin'ny lafin'ny fianarana io ary ampiakatra ny tifaritra ty ihany koa amin'izay toerana mendrika azy tokony ampiana izy ireo nanampy ahako ary mbola manampy hatramin'izao tsy tonona ino ny zavatra ataoko tsy fombako zany nefa vitako ihany ange ny resahako zany fa ny zavatra hataoko tsy resahako efa vitako nandefa mpianatra ministre tamin'ny transition teo mpianatra roanjato nalefako ny anatra any velany naparitako misy any afrika misy any eropa misy any chine maro misy amindreo zanaka sakalava misy efa nody tsimoka zany any misy tsimoka mandehandeha any
ary ratsika malala fa ro chef d'établissement napetraka amin'ny université tam 2009 ka tam 2014 ngeza zanaka sakalava dolo ngeza reo e misy de zanaka sakalava ny sasany fa everiko otrany hoe anisan'ny tompony tany ty ary manana andraikitra reo misy manana andraikitra loha ambony misy hatrany fitondram-panjakana amin'izao fotoana resantsika izao voninahitra antsika ne zany voninahitra antsika mianakavy zany fa tsy ho anasa amirery a manoloana ny tokony atao amin'ity tanàna ity samby ery anareo efa nahazo andraikitra dia manao andraikitra hitanareo fa tokony hitondra tombony ho an'ny tanànantsika ka mametraka zavatra mitoetra sanatriavina sanatriavina tsy anao ohatra ny nataony teo aloha voarendrarendra ny antoko mitondra dia voavidin'la antoko ka jambenany le voninahitra nomena dia ny fananana nampiavaka anao tamin'ny maro ny avelanao potika amin'le hira mitonony ihany koa ataoko fa tsy ny feno nakaiza ny mpandova vela ho rava ty rova ny rovany niveriteny mahajanga tsy ho rava tanteraka io ho velona mandrakizay io ho velona fa tsy ho rava verimberiko foana io tsy levona verimberiko foana io a fa io tena asiny ty tanàna tya ho velona fa tsy ho levona afatra ho an'ireo rehetra mponina indray aza ho antsika mponina ty mahajanga ty fa mpandray olona hatramin'izay efa zahatra mandray olona olo avy amin'ny lafivalon'ny Madagasikara olo avy any velany ny afrikana ny arabo komoriana raha mbola lavilavitra noho zay raha ny indoneziana ane rehefa tonga tatero avy ty anindra tany aloha vo nanao métissage vo niakatra ny nivanjy efa zahatra mpandray olona ty tanànany mahajanga ty tsy gaga mihitsy ah raha ohatra ka misy mpiavy maro eto mahajanga fa tsy eto ihany misy koa any Morondava fa tsy any ihany misy koa any amin'ny faritra hafa zao reny hafatra hoe ko satria efa mety aminareo ty tany ity fanazahoanareo vola mankarena fanazaroanareo taranaka mahafantatra fa misy fonctionnaira teto izy nanomboka ny asa teto izy nahazony promotion rehetra eto izy retraité eto izy nanamboatra trano dia mba jerevantsika ty tanàna ty ajaintsika ny fomba mampanao apetraka antsika ny hasiny razagna mpanjaka fa zay ny mahajanga mahajanga raha mbola misy zavatra ny vatanantsika androany dia satria misy ny tantaran'ireo mpanjaka ny fandimby teto dia hatramin'izy lasa ny velany ihany ny afatra faharoa afatra levako amin'ny fitondram-panjakana ngambany a tsara raha mba omena ny mpanjaka be ny boeny ny voninahitra mifanandrify amin'ny razany razagna ny toerany amin'ny lio mikoriana anaty vatany io anie ka taranaka andria mandiso arivo hoe sarotra ve ny mba mametraka protocole zay farany kely indrindra mba ho azy rehefa misy cérémonie andianana malahelo aho mahita mandeha bajaji na mijampy amin'ny tômôbilin'olona dia rehefa vita ny cérémonie mba terikely ah azafady io ne ny mpanjaka be tsiketo hoe io ny reharehany boeny ary io ny mana masina ireo razagna mpanjaka reo isan-taona anaovako tantara fofoy eky atsika jeune ministre tanora mbola tanora ministre tamin'ny andro atseraka deuxième république teo amin'ny hôtely de ville misy lanonana nantsoana teo a nametraka décoration vite décoration teo madame veuve tsiranana handeha daholo ny rehetra anditra anatin'ny tômôbilako natosika ny tômôbilany madame justine tsiranana satria tsisy demareura de nantaniko le olo nandrosika azy fa manina tômôbiliny mama io tosika ny hoe azafady izy ty fa tsisy demarera tsisy raha manjary amin'ny tômôbily ty zao no nataoko pierre mahalala n'ity resaka ataoko ty a onorinona tsy mahalala fatra doro zanaka tsiranareo mitovy génération amiko fa madame bezaza ily anao tsy mahay zavatra resako zao vao tonga tany Antananarivo namonjy ny premier ministre zaho a premier ministre tsy miala mbironao ato a raha tsy ometsika tômôbila mandeha izao de zao madame veuve tsirano anao mahajanga fa menatra ary malahelo vadi ny chef d'état voalohany ve ka hidirana tômôbila dia atosika raha io faharoa rehefa namangy azy aho atao belobaka aminahy hatozanako tsisy jiro e io misy courant mandalo ambony io fa aminahy tsisy transformatera za tao tsisy vola anaovako zany faharoa ometsika transformatera androany de androany ho an'ny madame veuve tsiranana raha tsy misy amin'ny budget de l'état alevo avy amin'ny budget ny ministère d'enseignement supérieur de la recherche scientifique fidianana tômôbily ho azy na batterie sy fidianana zany transformatera zany herinandro
azo ny transformateur azo ny batterie nanomina tomobile vaovao era 12 ny azo tamin'izay fatorana azo tomobile vaovao zay ny afatra ko antsika apetraka antsika amin'ny azo sy voninahitra misy azy ny tsirairay amin'ity tanàna ity mpanjaka betsika manantany fahatelo ireo angeny mbola ireare antsika tongavan'olo eto hoe manao ny fanompoana izy karaha antsika tompony resaka amin'izany amin'ny tompony andraikitra amin'ny gouvernorat tompony andraikitra amin'ny mairie tompony andraikitra isatsokajina hatramin'ny fokontany ianao sy za apetraka amin'ny toerana misy azy ny mpanjaka antsika za moa tsisy angovo ka iteny hoe de zao zany ny azoko tapahana androany de androany fa minimum farany kely zany resako zany a omenareo izy re protocole zay faran'izay tsotra de zavatra mba irehareany anaovan'ny course leto an-tanàna eto a tsy ampahafirin'izay carburant lanitsika amin'nysehatra maro zany a fa fametrahantsika aja sy voninahitra aminy karaha ntsika eto mahajanga manao an'izay tokoa angambany mba misy asoavana hirotsaka amin'ity tanàna ity ka mba mety tsika ihany ny roborobo igoka ny mamy azo avy amin'izany zay angamba ny afatra tsipoko ho antsika mianakavy le fankazahoana le fankatiavana fifanajana fanajana indrindraindrindra ny asin'ny tany sy ny asin'ny tsirairay fa tsy hisalovana afatra koa ho an'ny mpitondra sao de maresaka an'izany de hoe omenay ianao mpanjaka be mba fanampiana kely fa lazao ny olonao fidy aty aminay rehefa tonga ny fifidiana sanatriavinao olona mitoetra io a io velona fa tsy holevina itsika mpanao politika mandalo le ny baiko an'ireo mpitondra tao reo nanapotika ny université io tsika mandalo tsy ho isy an'izay mihitsy ary raha misy an'izay mpanjaka be de tsy ankasitrahako angambany ny andraisanao andreo fananareo inconditionnel io tsy misy tambiny omeo zay iverintsika fa tokony ho azy fa aza pitsitsika izy rehefa aveo hoe ainareo kosa re anareo lazao rehefa tonga eo reo be magnangy ireo sy ireo voromahery ireo mba magnaparitaka agny fa tsy maintsy mifidy atena amin'ny fijari tsy zay mihitsy tsy amin'ny endrika zay fa tsika mandalo fa ifitondrana eo mitoetra mandrakzay tsarantsika betabe ndre matoa professeur Radesa Zafery Antoine tamin'ny nanekeny tafatafa tamintsika nandritran'izay telo herinandro be zao zay a inotsika fa dia misy zavatra maro azotsika tamin'ny alalany ny fandarana iny mankasitraka indrindra tompoko.